Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Maloloko. Maroloko. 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 Tantara nosoratan'i Rajobson Marie Lucille na Nohariana Tsarasoa. Ireo mpamelona ny tantara. Daniela, mponina, ny ony. Faly, Alain. Manatontosa, ny ony Ramanamisata. Tohiny. Tranga. Hoy anie. Mba tsoy letsy Tamby fa efa amin'ny fitsasany hariva anie izao e. Toa mbola tsy miditry ny trano ihany. Tsy tiako mihitsy ilay mampitaintaina toy izao. Nefa anie dia tsy mba fanaon'i Tamby izao e. Eny Célia, afa atoko izy. Dia mandeha ny téléphone ny Tamby, maty. Inona? Maty? Ilay téléphone na maty. Ha! Heveriko hoe izy no maty. Aza taitaita anao Célia, aza taitaita. Ah, zay ala izy ko. Ah oui, mba jereo kely azafady. Ah, tena izy mihitsy io, tonga izy, tonga izy. Neny ah! Ho avy e! Ah, fa taiza ianao ry Tamby ah? Tena tara noho ny embouteillage ary Neny ah. Dia tsy mba miantso toy ireny fanaonao ireny akory ary ve fa dia mampitaintaina mihitsy ka. Ka za ary efa nandefa message tamin'i Neny ko. Saingy vao lasa ilay izy dia lobaty aho. Ko tsy hitako. Ka jereo ny telephone Neny fa misy ao e. Hum, andraso mihitsy hamariniko fa tsy tiako izany ry Tamby a. Ohatra e. Kay ity koa aza matiko. Hitan'i Neny izany fa Neny mihitsy no tokoa no tsy mijery. Tsy izaho mihitsy ry Neny no hanao izay hampitaintaina anao a. Ka gaga aho mantsy ko. Aa, dia aleo mihitsy aho aloha hisaika kely fa tena malemin'ny hafanana ka. Haingana ary ndry fa efa tena noana koa anie e. Eny ary e. Mampime mihitsy io vadinao io ry Papa Changy a! Entano ako. Lasa vetivety aho aloha e. Tena hendry mihitsy ny zanakao iny Célie a. Malina moa. Ie, izy aloha dia hendry e. Tena hendry e, sy misaina ary azo antoka. Tsy mahataka ny zala, zala lahy tsy saina. Ee, izay aloha dia marina e. Humm. Lasa namonjy rendez-vous vao maraina any amin'ny mpanotra hono Neny sy Tamby araka ny resaka omaly hariva. Humm. I Chong mbola tsy lasa. Mbola ao. Fotoana tsy misy ohatran'izao ka aleo araraotina e. Hitsaitsaika moramora dia hidirako avy hatrany iny. Lasa izao. Aleo aloha ahodina moramora ny poignet. Zahi. Ouh, ary mbola matory izy izany an. Hum, soa e. Mahafatifaty. Tiako ery. Oay le ty e. Heveriko fa taitra sahady. Tiako mihitsy manko raha za no mamoha azy an. Aleo fa fohaziko moramora re. Trangy ô! Chérie! Hmm? Tena mbola miraikitra be koa ny masony ity. Trangy! Chérie! Ary aleo safosafoina e! Fa, fa... Chut! Aza taitaitra moa e! Bisous aloha. Zala, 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 zala! Fa maninona ianao manao an'izao? Miala zala, miala, miala fa malikoliko, malikoliko. Ela koa o! Aza mitabataba moa e! Zala hoa, fa maninona ianao no mitady hanolana? Manolana ianao! Mangina hoa elah! Tsy mitady hanolana izany aho fa tena tia an'lah. Ao moa e! Ah, miala hoa! Vonjeo, vonjeo fa manolana, misy mpanolana! Zay dia tsy nangina raha tsy norohako. Pum, pum! Ah, vehivavy latsy saina, latsy fanahy. Toliko ianao androany. Tsy ampy taona, mitady hanolana olon-dehibe. Latsy taiza, latsy taiza. Alazako amin'ny neninao tsara ianao lefa tonga eo izy. Ho hitanao izany. Andray, tsy mifanaraka aminao amin'izany kosa ah. Hahita loza amiko ianao raha misy mahafantatra izao. Dia efa miteny aho izay ry Chong a! Ka tsy lalàko izany. Tsy fantatrao angaha fa mahavita latsy amin'ny fomba be dia be izahay sinoa? Ataovy ala ny anao fa ho hitanao fa mivadika biby ianao. Tsy rarahako izany e! Ny fantako an, dia tsy maintsy mifankatia isika ary mila taranaka aminao aho satria tiako ne ianao ry Chong e! Adaladala, adaladala! Afaka herinandro ianao miova biby, ho hitanao izany. Aleo izany handeha ny biby e! Tana mihitsy fa mandebileby. Andriamanitoa, mamelà an'i Zala, ampahafantaro azy fa tsy mety ny ataony. Amen. Hum, vehivavy mandelaka ka, mandelaka. Hono aho akia ry Tamby? Ahoana ry Neny? Ndry ve akia tsy mba mahatsikaritra hoe ohatran'ny mba niova izany anie za raha tato ho ato izay e? Ee, tena nahatsikaritra mihitsy aho. Herinandro teo eo mihitsy angamba izay ka. Hum, ohatran'ny mba nipetrapetraka, tsy be famaliana, dia manao raharaha tsara sy ny sisa e. Ka nisy resaka nifanaovanay roa izay koa dia mba tonga saina angamba e. Nanary ndry? Oh, tsy tena hoe nananatra fa eny e, mety noraisiny ho anatra ihany koa angamba. Ka mba teniteneno matetika mihitsy retsy fa sady mahamenatra no tsy mendrika ny toetrany ah. Fitaizana mitovy izao ihany ny ataoko anareo roa, anefa dia mifanohitra tanteraka ny toetranareo. Ka io koa nge ry Neny ilay toe-tsaina mihitsy no tsy azoko e. Raha reny angamba mba manan-karena any aoriana any dia tena manitsaka any an-tampon-doha mihitsy. F'inona indray? Fa izao retsy a. Ah. Nieritreritra aho hoe andao tsika telo mianaka andeha hividy ravin-damba e. Hanaovana amin'ilay mariazy dia amin'ny sabotsy tsika ny andeha. Amin'ny sabotsy izao ve? Ie. Aa, aleo manko akia mividy mialoha ny lamba fa le mpanjaitra iny ohatran'ny be asa be foana ko. Ndry, fa maninona ndry no me e? Ah, ka adinon'i Neny angaha le hoe mifanao fotoana amin'le Coco ange za amin'ny sabotsy e. Hay tokoa moa. Ie. Fa le Coco zany ve mikaoty an-dry dia tian-dry koa? Hein? Tsy azoko tsara manko le resak'i ndry tamin'iny. Hay, i Neny koa o. Ohatran'ny mikaotikaoty ahy hoa izy. Fa za tsy dia taitra aminy fa tiako hoe atao namana fotsiny. Ka io anie re tsy miainga ny finamanana ihany aloha e! Ishii! Ah, tsy mbola izany mihitsy aloha izao ry Neny a! Eny e! Olon-kendry ry dia ataovy amim-pahendrena daholo ny zava-drehetra e! Humm, dia aleo izany amin'ny heriny tsika no mandeha e! Amin'izay koa tsy tapoka be amin'ny zara. Eny ary e! Tsy maninona izany fa mety izany ka! Folo andro izay no lasa. Mbola tsy niova ho biby araka ny tenin'i Chong aho fa mbola olombelona soamatsara. Hum, ary mety nampatahotra fotsiny izany izy iny an! Hum, izaho koa amin'io dia natahotra mafy ery. Tena natahotra! Bon, andraso fa mbola hiala nenina aho e! Mody hanaovako mampalahelo be. Hiangotingotiako avy eo ka tsy ho roboka aiza e! Midira e! Manahoana ndry? Salama e! Fa misy inona? Ka le fotoana amin'le bandy hoe couple ndriko. Hein? Amin'ny telo anie ny fotoana aminy e! Hay ve? Vao amin'ny iray sasany ne izao e! Sa lavitra be nga le toerana hifanaovana fotoana? Aa, ery amin'le resto kely ery ka! Hay ve? Dia hiditra resto izany isika? Dia iza ry kala no mipel? Sh! Ndry koa o! Manontany an-dry ako. Efa nangataka tamin'i Neny aho fa hoe misy dia alehantsika sy ndry dia nomeny iray alina. Izany koa ve kia ho ampy a? Ka rehefa mba mihinana lasopy sy nem na sambosa akia tsika dia efa ampy izany a! Dix mille ny lasopy ao, atao nem ny ambiny dia vita. Ny olona ve rangahy miditra resto izany farafaharatsiny cent mille francs ny olona anankiray io a! Hum! Mahamenatra akia! Ka tsika ange akia tsy hoe efa mikarama ka hoe hiroboka be e. Tsy vitan'izany fa na i Neny aza tsy misy fidiram-bola fa dia volan'ny tsongo ny ivelomantsika ato dia manahirana be koa izany. Ka za mihitsy anie no tadiavako bandy be vola fa tena ila tsy ho zaka tsony mihitsy ity fihafiana ity e! Mankaleo be! Ka zay akia nianarana mafy dia mba manana asa tsara rehefa lehibe a! Shi! Aa! Ajanony any izany resaka izany ka! Dia amin'ny firy izany tsika sy ndry ny handeha? Aleo amin'ny roa sasany tsika roa miainga e! Mety? Hum, mety ki izany a! Ok ary e! Zay fa rehefa avy eo izany! Ok! Orikala a! Efa mitelina izao e! Aiza ity olona? Ho avy eo izy kia! Ho avy eo kia izy roalahy fa aza. An! Andraso aloha fa misy message tonga koa izany. Avy amin'i Coco ity. Bonjour. Somary tara kely fa ho avy. Cinq minutes raha ela indrindra, merci. Oadray. Ity koa misy nalefan'i François. Andraso e! Bonjour ndry, mianjana be ny embouteillage makany aminareo, efa anaty bus aho fa mbola lavidavitra kely, azafady dia merci akia, zay zany ko! Zay le gasy zay an! Tsy afaka amin'io fahadisoam-potoana io mihitsy. Eshii! Efa eny an-dalana daholo akia ry zareo fa tsy maninona izany a! Ela be ko! Ah! Iny kosa iny Coco, ity tamin'ity akia ny iray a! An! Ity ny anakay. Maninona? Ity ho ako. Ity ohatry ny arabo reraka ity ve? Ity ve tsy le. Tss! Mangina aloha ndry! Mahay mandeha be hono io ko! Tsy raikitra kosa raha io an! Maninona? Bandy ratsy velona sady ohatry ny mirovirovy io. Hein? Mangina hoa ndry! Marina ny teniko. Io izao no mety amin-dry satria samy lavo nareo. Lety e! Beau couple be nareo! Sady bandy tsara saina be akia io a! E! Mba tsy hisian'ny olana ry Tamby dia ovay dieny izao ny eritreritry ndry a! Maninona? Dia efa miteny an-dry aho izay. Ao fa ho hita eo e! Ary mangina amin'izay. Tena mandreraka mihitsy ity zary ity ka! Manahoana, manahoana nareo roa vavy? Azafady ry reto fa tena tara kely ah! Manahoana Coco? Aa tsy maninona ka! Manahoana? Izay ary raha mbola mamerina fialan-tsiny fa hangataka service aminao ko. Ee, raha mbola azoko atao akia dia ataoko foana fa tsy maninona mihitsy ah! Sa tsy izany ry. Ohatra e! Azafady tokoa, izy ny Zara zandriko. Dia izy akia Zara an'i Coco ah! Namako. Faly mahafantatra anao. Za koa faly mahafantatra an'i Zara. Ary tsy dia mitovy nareo roa ah! Zara zandriny ah somary lava sy zarazara. Ndry nefa ohatran'ny fohifohy sady fotsifotsy be. Ka maninona koa nefa izany e? Be resaka mandreraka tsy. Ehi! Izy nanahaka an'i dadanay fa za nanahaka an'i mamanay ko. Ah, zany! Ie. Oay! Iny koa eny François fa tonga, ary mba vetivety ihany kosa izy ko. Iny maimaika be iny ve? Iny akia. Tiako iny, tiako ah! Andray! Marina izany ko. Tena henjana ity sipa ity ka. Humm. Narahanao teo. Maloloko. Maroloko. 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 Tantara nosoratan'i Rajobson Marie Lucille na Nohariana Tsarasoa. Ireo mpamelona ny tantara, Daniela, Mponina, Ny Ony. Faly, Alain. Nanatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.